Alarobia 13 volana May 2024 topokilasy topoko vavy amin'ny mpanajana tanteraka no irana aminao amin'ity takariva ity tonga sondray eto anatin'ity fotoana ny fampalalam-bavao ity ary dia manasanao zay anaraka hatramin'ny farany fampalalam-bavao eto amin'ny fahita lavitra MATV ny vaovao politika zay aloha ny tena mbola mitana ny sainy maro amin'izao fotoana izao ary zay ihany koa no anokafantsika ny fotoana amin'ity takariva ity satria dia nanambara ny parlementaire maro anisa fa dia opelantanan'ny fitsarana avombalalapanorenana ny hoavina Andriamatoa Rajonary Mampianina sy ny fangatahana izay napetraky ny solombavambahoaka manao fihetsiketsehana amin'izao fotoana izao io no nisongadina nandritra ny fiaonan'izy ireo tamin'ny mpanao gazety tsy amin'ny trano fandraisam-bahiny Carleton Nanosy raha nitondra ny fomba fijery ny eo anatrehan'ny hetsika sy ny fitakiana samihafa mandeha amin'izao fotoana izao izy ireo tatopavao ndao arahantsika. Tsy fanaraka amin'ny voalazan'ny lalam-panorenana ny fombafomba naran'ireo député ho an'ny fanovana nangatana ny fametra-pialana ny filoham-pirenena Rajonary Mampianina teo anivon'ny HCC araka ny fanazavana no entin'ny Manjany Bienvenue filoha lefitry ny Antemirandolona tsy voaja ho izy ny voalazan'ny andiny fa araka amin'ny 30 amin'ny lalam-panorenana izay manambara fa mila ny roa patelo ny solombavambahoaka ny fandaniana fangatahana fametra-pialana ny filoham-pirenena. Efa any amin'ny HCC ny baolina zany raha hoe baolina no ilazana azy miandry tokony miandry ny fanapahan-kevitry ny HCC ampitoniana ny olona rehetrarehetra fa raha ny hevitriko manokana no tianareo fantatra satria maro moko no miteny hoe pahay lalàna amin'izao pahay lalàna fa tsy hoe ahoana mihitsy ny famakina n'ity lalàna ty raha tsy influencé ny HCC sazavy no afaka influencé ny HCC fa ny lalàna no jerevako eto raha jerevantsika ny ao amin'ny article 131 ny lalam-panorenana dia hoe ny mise en accusation. Nambarany fa mbola tsy niditra tamin'ny ambangovango ny fitorinany teo anivon'ny fitsarana afo momba ny lalam-panorenana ary nilazany fa azo raisina ny fitorian'ny député ho an'ny fanovana. Ninona ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny tompony teny farany ary andrasana pitoniana ho izy ny fanapahan-kevitry ny HCC mikasika ny fangatahana fametra-pialana ny filoham-pirenena. Ireo député sy sénatera mpanohana ny fitondram-panjakana dia nanatanteraka fionana tamin'ny mpanao gazety androany teny amin'ny Carleton Nanosy ary nandritra io fotoana io no nitondran'izy ireo ny hevitra manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Ny olom-boafidy miaradia amin'ny fitondram-panjakana ao anatin'izany ny sénatera sy ny député dia natanteraka tatitra amin'ny vahoaka Antananarivo ny sabotsy 20 May ho avy izao eny amin'ny Coliseum Antsonjombe.